Akôry tsara, zegny amin'igny, akôry ny ela, akôry zambiavy, mampazaka managna tany, indrindra ny solemendregny vositra. Akôry anao ela. Tsara ny ela, mazaka managna tany, zakozaky, Zay, misaotra anao lalagna ny aty da tena Andriamanitra. Naritra mamora. Akôry ny, akôry tsara, akôry zambiavy, mampazaka managna tany, ny solemendregny vositra. Indrindra ny zambiavy, akôry anao ela. Tsara ela, tsara e tsara. Ny vaovao da tsy misy, maresaky da aminao tieny. Da fa zaka managna tany da tsara ndra. E sola miandry vody da mbola tsara da voraby io. Zaza mbiavy da teo moa da io aby izy magnano rajeny io. Avy e tamy fagnabeazana lafa lalaky da negative. Misaotra, fa-dalagna tena Andriamanitra azy. Naritra ny avia. Akôry asika lahy, akôry tsara, akôry zambiavy, mampazaka managna tany, solemendregny vody, da akôry asika ny zanak'Andrafia. Eka da tsara ny tsara, tsara laly. Mazaka managna tany da tsara ndray dio aby izy. Esola miandraka vody da tsara ndray. Nanakaba terena zambiavy ny nama zany. Da tsara be laly. Misaotra Andriamanitra azy. Ka rehefa vita aby ny fampisafagna gnasia riaka efa hoe vory diboky gnaty fasy telo tsoka dia anomboka amizay zay gne lamonagny e tena fomban-drazagny ame fanandatagny gne ampanjaka de efa eo pare eo zany vonogneo gn'aomby, aomby lahy tokam-bolo Zay gne atao vonona eo zany gn'aombilahy tokam-bolo na izy le mity io zany na le lagnary na le mena fa sisy kilema io zany sady aombilahy io efa omanina eo zany amin'igny andro zoma igny, io moa zany ze atodiky megna signanagna agny zany gne lohan'igny aomby igny, ka rehefa mipaiky zany gn'amy 12 atoandro de ampidignina amizay zay gne mpanjaka, de efa misy tôtry zany omanigny atao ao amy varangaragna signanagna amy tondo agny oa sika ty zany, de tsy mizoso zany na hoe midigna avy ary amy varangaragna andrefagna zany le mpanjaka fa eo amy tondo agny na le varangaragna signanagna zany gne idignany amin'alalan'ny Tohatra izany, satria igny avao koa zany ny nidirany tamin'ny fotoagn'andro nampidiragna anazy igny. Dia rehefa tafidigny zany e mpanjaka dia misangana izy zany fa tsy mipetraky, dia avy amin'izay zany ny mpamafy rano anazy zany dia eo amin'izay zany manomboky ny lagnonagny, satria eo zany gne agnasovagny Zagnahary e razagny e tanimasy mba angatahagny fitahiagny. Ho an'ity mpanjaka izay ho asandratry ho eo amin'izany toerany gne mpanjaka zany ka dia gne mpamafy rano anazy zany gne magnano an'izay saotry zay amy toky aombilahy tokam-bolo asika teo. Ô Ndrindrafia! Nangataka azafady. Zanareo ve tompon'io? Izay no aminazy zany, anareo manala gne lera. Da olo mandroso an'izay gn'atiky. Aminazy ho anareo da mampisangana aty mampisangana anareo. Izay gna e gn'angatagna atika e. Tsy ilavantsika resaky io fa ny raha iay mieritreritra anazy io lava mamboly feno izy io iay feno. Mampisangana. Mboy de rano. Kely mboy. Kely tany. Ady Zagnahary. Nangeganao moa da ty zavatra tsaratsara amboarinay ty. Amboarina ty fasy telo tsotra. Asovagna anao fa volam-bitagn'andro. Fotoagna fagnabeazana zao. Da nandratra ny Gahy Randria. 1000 izao. Zegny amin'ny renidemanantany. Zegny aminazy. Izay igny asovanao Zagnahary. Tany io voasara io. Nagnatsignanana izany. Ragnakandrefana izany. Ragnavaratra izany. Zegny nagnasim rahateo. Asovagna anao fa anao daholo ny ahafantaragna an'ity zavatra ity daholo. Efa fetsy napetraka ao etoa. Raha mba misy zao ka mpazaka agnoana koa izao da hisandratra. Agneganao ka. Anao aby daholo ny ahafantaragna an'izany. Izay ny engeranao Zagnahary e. Zegny aminazy igny zany tanàna lamosy io. Ndrinday ty lotoany valo tiky io. Ndrindra ifagnaraka matefasy io. Akoa izany zakaigny izany moa da hoe gn'atsimo hoe avaratry da indrindra e zanak'Andrata manala rahateo da mifagnaraka aminazy daholo. Igny ny fofona aminao, igny angatahana aminao, fivavahana aminao Zagnahary. Zegny aminazy igny zany zany. Akoa izany zakaigny izany manko io da ho izao mififinify da eto farazany araky ny ohatry. Zegny aminazy igny zany da anao igny mba hoany magnisa an'izany sa. Ahitoko da olo nagnipetrahany kanefa mbola mianatry. Izy io vaovao. Lagny mahay managny fihevitena hafa ary magny managny eritreritiny da nagnegny daholo aby ahoana mitsara an'izany sa fa io daholo mivavaka aminao io mangataka aminao zay ange anao Zagnahary e! Zegny aminazy igny zany da vita koa anao Zagnahary tangegny koa anao razambe. I Rasiragna, i Randroy, i Marofela, i Ndrimelonono. Izay aminazy igny zany da magnanara avao ananjy da olo mianatra, mianatra fa nagnipetrahany ka da inaraka andavanao ny ahaizana anazy. Zay aminazy igny, zay engagnanao razambe. Nao misoso nify zany izy io de tsy farazany. Raha misy ny sandratra ka da i Randrimanantany igny da. Aa da mandà anazy any tetroka isa. Izay igny aminazy igny diary dia me namany sady danara lamosa. Izay igny aminazy igny dai doegna sy megna avaratra. Dosa sarandraha. Zay igny katagna aminao indrindra izy miaraka ame zanaka ame zanany da misara daholo. Zay igny angainanao razambe. Zay igny aminazy igny zany da izy gnanikenkegny. Ndre mijoro etoa tsy efa ezagny fa aminao daholo avao agnaizagna anazy. Aminao enaragna anazy zay engatagny degna avao nanao za mirary anzany daholo degna avao nanao sy mamafy rano na agny manameloky moa da mipetraka aminazy moa melokiny izay igny aminazy igny zany da io nga iaby ny raha da mananatra anazy te troko io manirindry mananontany zay igny aminazy mananatra anazy io da lany koa manavesivesy hafa da mipetraka aminazy agny avao anantra sa ty Fa da miaraky mindefa agny avao izy. Zay igny aminazy igny zay. Zay angantagnanao razambe rô. Da koa izany koa kely troko da igny foana mamafy rano. Zay igny aminazy igny zany dangegny foana o indrindra fia, indre magnaly, indre mamory. Raha sovagna anao fa avy volam-bita. Zay igny aminazy igny zany da andany raha io indre manantana io da tany voasara izy, tany voasoa io. Ary indrindra igny mijoro etoa. Tany voasara io. Tany soa io, angasaseka na raha inday anty fagnandriany aby antika. Zay igny masobanao da miaraka amy amy tetroky andavanandro fa izy hoe koa man la ohatry fa tsy rangitagna elah da lava tadigny zany koa gn'agnarany. Zay igny aminazy igny dimy Zagnahary eto nandrangitra anazy. Zay igny aminazy igny zany eto nay mamafy rano dio eto tazavahangy. Eto mangataka anazy, eto mamafy rano. Izay ny angainanao sy da anao te troky. Zay ny aminazy igny zany da ay man da ko izany zakaigny zany de izy gnaniky anjegny mianatra kanefa anao mbo mahay magnisa anazy. Anao igny koa magnome sodrano anay. Aminao mbo hoana tagna zany daholo aby. Izay ny aminazy igny zany dangegny koa manara voadreny sa. Zay ny aminazy igny zany da asovagna anao manara voadreny. Zay ny aminazy igny zany da ananatra ny ngay rindry manantany mandray an'izany atsaka izany sady mamafy rano anay koa. Dia rehefa vita zany izay saotry ame Zagnahary izy ame raza momba gny tany masy zay de tapahagny e vozon'igny aomby igny zany de efa misy atovana sahafa atao pare io zany de tatazagna amin'igny e ran'igny aomby igny de rehefa tapaky moa igny zany azo e rany de tapahagny koa zany e rambony na gnoin'igny aomby igny de apetraky amign'atova miaraka ame Raha ny ny ran'igny aomby zay nagnamboaragna esaotry de hoe igny de ny toky moa mazava loatra zany tsy maintsy eo avao koa ny toky miaraka amin'izay saotry atao zay araky ny fomba tsy afaky misaraka zay de rehefa. Vita zany zay, esaotra tsika teo zany de alainy le mpamafy rano amizay zany ny rà ny aomby igny miaraka aminy atovy igny de entiny mitetitety amafazany gn'olo vory maro be eo indrindra ny mpanjaka de amafazany la teo koa moa zany ny lonaky izy amy tragno be de rehefa vita moa izay de apetraka egny amy tafotragno ambony egny zany igny ramo na oin'aomby avy namafaza rano gne mpanjaka izy ame vahoaka tamin'igny fotoagna igny. Hanomboka amizay zay elagnonagny satria dia azo atao hoe vita hosotry zany, vita sandratry ara-drazagny igny mpanjaka igny zany amizay fotoagna zay. Raha vita izay fombafomba rehetra izay da manomboky ny fety aman-danonagny. Mandeha gne toky izy amigne hira korodogny izay milaro hazolahy. Ka dia azo atomboka amin'izay izany ny karazam-pety aman-danonany maro samihafa, dia ao moa izany manomboka ny fagnomezagny toky ho an'ny telotroky, io moa izany sivy tavoahangy, izany hoe telo litatry isaky troky izany ny omegny amin'izay fotoagna izay, dia rehefa vita moa izay fombafomba rehetra izay dia ny ampanjaka izany afaky miakatra amin'izay izy mamonjy izay toeragny misy anazy ao amy lonaka ao, ny efa nozakaiko teo igny izany dia hoe eo amy tondohagny atsimon'ny varangara eo izany ny idobohany mandritra ny valo andro. Gna mpanjaka Nasandratry, mivery miditry andonaky amizay ary mody gne vahiny, mitohy avao gne fety mandra-pahavy gn'andro alakamisy, mampiry gn'andro nisandratany, andro fahafito io, zany hoe amin'io gne mandeha mangala vola gne viavy. Ankoatran'ny hira zany mandeha ho agny Azolahy, agny Korodogno, Atsiva, de mandeha amizay koa zany ny viavy ame tanagny zay misy ampanjaka efa nambara teo igny koa zany mandeha mamangy mitondra fanatitry ho an'io ampanjaka io. Zay zany gn'anjara asan'ny viavy manomboka amin'ny tekandro le nanandratagna anazy mandra-pahavy gn'andro alakamisy. Izay hoe mialoha ny hamarana ny sandratra mpanjaka dia ny atao hoe mandeha mangala vola moa izany ny viavy amin'io fotoana io. Ka io koa izany dia mitovy amin'ny fandehanan'ny mpanjaka avy amin'ny tanàna teo koa, efa samby izy viavy koa izany mifamotsona amin'igny dia vadina mpanjaka Nasesy amin'ny hira ora jeny mandeha ame lalana iny koa zany de senaigna koa hoe nambarako teo koa izy lefa avy ame tanàgna eo misy gne mpanjaka de raisiny eo ame tokotany asignanana eo zany isaky gn'avy de eo moa ndreo fa misafa tsy de misy hafa ame fomba ataone lehilahy iny koa zany gn'ataone viavy mangalaky vola Manomboka amin'igny andro sabotsy ka hatramy lakamisy nambarako teo, fa io zany dia samy magnano e fandaharam-potoany isan-tanàna zany gny viavy amin'ny fotoagna io, dia minday zany izy fosim-bary, akoho, ka matetiky zany e raha hoentigna amin'io dia raha ohatra telo aro ohatra gny fosim-bary dia tokony ho telo koa gny akoho, Na folo aro gne fosim-bary de tokony ho folo koa zany gn'akoho. Arakaraky ny isan'ny gn'aro misy fosim-bary zany gne isan'ny gne akoho hoentine viavy mandeha magnome fagnatitry ho ane mpanjaka de eo koa moa zany gn'ampanjaka zay nitoloragna an'igny fagnomezagny fagnatitry igny dia magnome karazana fisaoragny Amin'ny alalan'ny hoe vola zany gne omeny an'zareo koa zany avy eo de igny zany gn'entiny viavy koa mandeha mody amizay de igny ma vao hoe mizara sira na mizara vola satria na ividiana sira igny avy eo de zarazaraigny na samy zarazaraigny igny vola igny zany rehefa miala teo zany zareo rehefa avy amy tanagny misy an'zareo any. Mampanjaka zany mandritra an'io koa izy mivady ao sy gn'olo miaraka aminazy ao. Tsy mihinagny raha tsy amign'alina. Zay avao zany zareo vao afaky misakafo, zay avao vao afaky mihinagny mandritra an'izay valo andro zay. Zay ny ataon'zareo zany fa mandritra an'io zany de sady tsy afaka mizaka sy afaka mihetsiky teo fa de eo zany mipetraka eo de rehefa avy gn'aligny efa mangingigny olo agny zany igny izy zany vao mandeha misakafo na magnano zay zava tokony ho ataony zany amin'izay fotoagna zay mandritry gne herignandro zany. De ohatran'izay fomba atao le mpanjaka asandratry izy ame vadiny zany mitovitovy aby ary koa tsy maintsy vary roso avao zany hohaniny mandritra ny fotoagny agnamboarany sandratra mpanjaka mandritra an'izay 8 andro zay. Alohany angalanana mpanjaka vao nisandratry ny soty na ny fitafiany, da misy ny fampandrogny anazy agname reny rano, fa igny moa zany da ny fianakaviagna akaiky ny magnano an'izay. Ny zoma andro fahavalo sady farany amy sandratry ampanjaka, ino ndraiky ny miseho? Ka rehefa avy koa moa zany telotroky, de atao eo koa zany ny karazany fagnamaragny sy ny fandraisana an'zareo, de misy koa zany fandrosoagny toky ny raha hoentiny mandrava lamonany zany amin'izay fotoagna zay. Ka la vita zany zay, de arabainy vahoaka amizay zany gn'ampanjaka fa hoe arabaigny reo fa nahatody e 8 andro, ary de mirava teo koa zany e sandratra mpanjaka amin'izay fotoagna zay. Samy mamonjy tondra tegnany amizay aby gn'olo, ny mpanjaka koa moa zany afaky mamonjy ny fiaignany andavanandro amizay, kanefa tsy ohatrany fiaignana mbola sy ampanjaka koa zany, fa io de efa misy ny fepetry zany, fa e mpanjaka de efa maromaro e zavatry tsy azony atao sanaky zany, na ny fitafiany de tsy maintsy magnaraky fepetra hoe tsy maintsy misy ny mitondra ngera, mitondra salapy, ny satroky, akanjo lava malabary moa zany na palitao ohatran'izay. De zay zany ny fomba fiaignana zany, tsy de ohatrany fiaignany taloha sanaky, fa efa maro e zavatry tsy azo atao sanaky zany, satria efa olo natao hoe hitondra vahoaka zany izy amin'izay fotoagna zay. I fotoagny ohatran'izao moa dia fotoagny ahafahany taranaky afara aty mahafantatry ny fomban-draza, ka maro ireo zanaka am-pielezagny raha vao maharegny na mahavantatra fa isy ny fombafomba ohatran'ny tony akony sandratra mpanjaka, ny tsy magnano ambany zavatra an'izay fa de avy tonga mizery mba ahafantatra. Dia atodiana eto amin'ny sandratra mpanjaka io zany vady, fa io zalany io atao mpanjaka io zany raha lany avako zay ny tena atodiana eto nosy zany io sandratra mpanjaka io. Ny mazava-dehibe anazy dia io fomba anankiray ahafantarana hoe fomban-draza, hoe zao marina tena fomban-drazanay tena Farafangana, indrindra fa eto amin'ny nosy foiben'ny Atambanary. Le raha zany ela koa vao mahita anazy, ela koa vao mahita anazy, de ohatrany hoe zava-dehibe zany le fagnatrehana anazy, de ohatrany hoe zava-dehibe misy zany gn'ahitana an'ity, fa ela sarotro ho hita koa zay ke zao raha mahita an'izao keo, de mety maty avao efa sy hahita an'io koa karahan'zany. Ataoko angamba fa nahatsapasika sady nahafantaragny nanome fahalalagna bebe kokoa ho antsika ny infantegny an'igny fagnadihadiagny izay notontosaigny ho antsika teo igny zay, zay mikasiky ny fomban-drazagny Antefasy da ny sanatry ampanjaka izany. Maro amintsika ny mety mbola tsy mahalala, ao avao koa ny efa magnadinodigno, izay ny antony raiky anisan'ny nagnanaovana ity, dia misaotra antsika, isaoragna aby ny ekipa rehetrarehetra zay nagnatontosa.